anatiny ihany koa amin'ny hoe filany vahoaka amin'izao fotoana izao satria raha tsika mahita ny tanidasy miaraka tamintsika misy tany marobe mihitsy izay nylozan'ny tompony ny tompony titeny iny zany le olona le tena misoratra aminy dia amin'izao fotoana izao efa olona marobe vahoaka tanàna sy kômunina fokontany marobe amin'ny arivony maro mihitsy mipetraka amin'ireny toerana indriny amin'izao izay efa teo nandritra min'ny fotoana elabe tsy afaka mba hoe misitraka an'la zona izy nefa no hoe le tany mbola misoratra ao noloka hafa dia ino efa nisy ny fampanantinana misy lehibe andreo tefloa hoe averina ny fanjakany ireny dia hozaraina amin'ireo olona mampiasa azy ireo nidina tany sika tamin'ny volana lasa iny hoe nanao nyfanentanana ny olona nanao ny fijerena ifotony an'ireo tany izay voankasika ireo hoe dia amin'izao efa misy zany mandeha zany zao mipaikady rehetrarehetra anyrenana azy amin'ny fanjakana io moa tsy maintsy lalànana rahana tsy tonga de hoe vita nytrangalelana vita mpimaso de ho vita fa tsy maintsy misy lalàna fipetra rehetrarehetra voalaza ny lalàna tsy maintsy arahana sy tanterahana de ao anatiny mihitsika izao mino fa tsy elantsony zay a de tapitra zay delena hoe fempotoana zay napetraky lalàna rehetrarehetra ahafahana miroso midingana manaraka indray ny fidinana teny toerana efa vita fitsiriana teny toerana efa vita zany hoe ny zavatra ho atao zany orinan'io de ho faritana tsirairay amin'izay a ny anjaran'ny olona sy izay ampiasainy eo anatin'ireny toeranyireny olona tsirairay eo anaty ny lisitra an'ireo olona reo fa azo efa fantatra zany hoe tsy afaka mitompo tsony zany misan'ny olona tokony azo fa zay olona tena voamarina fa tena nampiasa n'io tany io no mahazo dia zay ambiny tsisy nampiasa mijanona amin'ny fanjakana eo anatiny ihany koa ny hoe ny reny faritra zay tokony sy anorenana faritra zay tokony anaovana fananana ombonany ireny reny tsy azo omena ho anisan'izany ohatra ny kianja filalaovana zay lalana ny mitsena reny tsy azo omena olona tsotra kosa reny fa reny ajanona ho an'ny fanjakany ireny a avy eo azo atao any manome any reny any kômunina zay any toerana zany hoe atolotra ny kômunina dia ny kômunina amin'izay indray any mitantana azy lasa fotodrafitrasan'ny kômunina izy ary afeofeo rehefa vita zay dia omena amin'izay le titre ohatra ny natao tany akadinondry ny katondro dia efa nizy ny fanomezana titra teo anatin'izany rehefa vita zany ny faritra itasy a efa mandeha izy amin'izao fotoana izao a efa hiditra amina toerana hafa indray zahay isika moa zany fa tsy hoe zahay ho an'ny faritry atsinanana amin'izay zany zao no anomboana anoizana azy amin'ity volana jolay ity izy zany miatrikasa ho atao any a fampafantarana ny olona fanazavana ny olona midingana rahana ny fampafantarana ny olona hoe atraiza nyfandraisana anjarany tsirairay a sy fandraisana anjara ny fanjakana amin'ny fanatanterahana an'izany izy aloha dia torina fa le tany a tsy amidy fa saingy kosa eo amin'ny fanamorana n'la paikady arahana dia tsy maintsy mba misy fandraisana anjara na hoe voatsirampin'ny tanana kely zany a ifanampiana ao anatin'zany rehetrarehetra zany tri olona manana tany zany inge tsy moramora zany fa manana arena vaintaranaka faramandiny ka mba tsy kely soroka ny olona zany dia mba azony tany dia mba misy fandraisana anjara ihany anatin'izay dia faritry tomasina sy laha miantsinana mihitsy zany a atomboko indray volana jolay iny fa manomboka amin'izao ny fanafandaminana tsy hoe akory reo faritry reo ihany nanatanterahana azy fa indretrareny dia akisaka manerana ny faritany manerana nosy fa misy any amin'ny faritra varatra any any antsoy any any sofia any boeny any a diana any a sava faritry vakina karatra faritra rehetrarehetra manerana nosy zany dia anatanterahana ny daolo satria mitovy daolo ny malagasy rehetrarehetra ary le renytany zay lozan'ny tompony ireny a dia mitovy daolo ihany nombamomba azy an'izay azo ampiarina foana zany a io lalàna io sy io fampanantenana tamin'ny filoha.